Zay ny amin'ny fanekevitry ny olontsotra sendra ny mpanongazety nainy tamin'ny androany ity fa nanomboka androany ihany koa ny fivoriambe izay ny karakarain'ny komity ho an'ny fampihavanam-pirenena izao moa no natao dia mba hananana fomba fijery vaovao ho mahakasika ny fampihavanam-pirenena izay tokony hajoro eto amin'ny firenena ndro tsirakotondray no misaryny arivo rajanarivelo aritra roa andro ny fivoriambe izay ho tanterahan'ny komity ho an'ny fampihavanam-pirenena etsy amin'ny toeram-piasan'izy ireo etsy ambony andra hitondra fijery vaovao araka izany ny komity ho an'ny fampihavanam-pirenena ny amin'ny tokony anatanterahana ny atao hoe fampihavanam-pirenena nambaran'izy ireo araka izany fa mila manorina lalam-panorenana vaovao miainga amin'ny fisainana tena malagasy ka ny fanorenana firenena iray no tanjona amin'izany tazony tantarinay zany dia anangana firenena sika eraha sika tory zany madagasikara nation fananganan'izany nation zany nefa dia sy mora amin'izao endriny zao satria misy ny sasany hoe aa efa firenena sika lainga zany sy mbola firenena sika raha mbola verina eto a asika ty miainga avy any amin'ny royaume nandalo colonisation nandalo republika sisy nandalisika andro anagnany nation ka asangasika zany io nation io a dia lalam-panorenana misy fananganany nation gnapetraky lalam-panorenana misy réconciliation gnapetraky inona moa zany lalam-panorenana misy nation sy repasny réconciliation zany io a dia asangasika zany io elana hoe ity mpamanga ity mpiavy ity mpilaravinatra apetraka agnatin'io lalam-panorenana io hoe raha vao misy mitenanao hoe mpamanga de condamné par la loi anao nanditra terindreo avy eo anivon'ny komity ny fampihavanam-pirenena moa fa tsy mbola misy firenena ny eto amintsika ary pirofo manamarina izany ny fisian'ny fampisarahambazana isatsokajiny ho azy ireo dia ny fametrahana ny firenena tokana tsy misy fampizarana amin'ny alalan'ny fiaviana fa malagasy iray ary firenena tokana no isan'ny antoky ny fandrosoana voninahanampin'ny mpitondra fanjakana ankehitriny ny komity ho an'ny fampihavanam-pirenena raha petraka ho androm-panjakana ho izy ireo ny komity ho an'ny fampihavanam-pirenena izay manana ny traikefa ho amin'izany fampihavanam-pirenena izany